Miamaina ny tany, miamafana ny andro, miamahery ny rivo-doza ary miamafy ny orana entiny ka teraka tondra-drano amin'ny faritra maro. Mitatra ny faritra iaran'ny Doroala sy ny Dorotanety, tsy eto Madagasikara ihany fa manerana an'izao tontolo izao mihitsy no ahitana ireo tranga ireo, tranga vokatry ny fikorontanan'ny toetrandro avokoa. Rehefa miamanify ny sosina ozona miaro ny tany amin'ny taratry ny masoandro dia miovaova ny toetrandro. Antony mahatonga ny fiainan'ny sosina ozona ny fahabetsahan'ny entona manimba azy toy ny karbonina sy ny entona karbonika. Afaka misintona ireny entona manimba ireny miala saingy noho ny fahasimbany sy ny fahaverezany dia tsy voatazona ety an-tany intsony ireo entona mandoto ireo. Afaka manampy amin'ny ezaka maneran-tany hiadiana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro i Madagasikara amin'ny alalan'ireo faritra rovana. Anaty faritra rovana ny tena hany misy ala sisa tavela sy voankajo eto Madagasikara, na ala mandy io, na ala tsiloina, na ala maina, eny na ala onko aza. Vinavinaina mahatratra velarana mihoatra ny 3 tapitrisa hektara ireo ala anaty faritra rovana ireo. Manampy betsaka amin'ny fitrohana sy ny fitehirizana ny karbona sy ny entona karbonika izy ireny. Tsy manampy fotsiny amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro ny faritra rovana eto Madagasikara fa manampy mihitsy amin'ny fidiram-bola eto amin'ny firenena. Ny ala atsinanana ohatra dia everina fa afaka mitroka sy misintona entona karbonika hatramin'ny 10 tapitrisa taonina. Ny famarotana io fahafahana mitroka sy mitahiry karbona io dia everina fa mampidi-bola mihoatra ny 2 tapitrisa ariary ao amin'ny Madagasikara ao anatin'ny 5 taona araka ny fifanarahana ao anatin'ny tetikasa Forest Carbon Partnership Facility. Ny programa Red Plus, tetikasa fampienana ny fandotoana sy ny fahasimbana ary ny fampitehan'ny ala no mandrindra ny famarotana ny fahafahan'ny ala eto Madagasikara mitroka ny karbona sy ny entona karbonika.